Dieu fidèle, tu ne changes pas. Éternel, mon rocher, ma paix, Dieu puissant, je m'appuie sur toi. Et je crie vers toi, car tu es mon Dieu. Oui, je crie vers toi, j'ai besoin de toi. Dieu fidèle, tu ne changes pas. Éternel, mon rocher, ma paix, Dieu puissant, je m'appuie sur toi. Et je crie vers toi, car tu es mon Dieu. Oui, je crie vers toi, j'ai besoin de toi. Tu es mon roc au jour de la détresse. Et si je tombe, tu me relèves dans la tempête. Ton âme me ramène encore. Tu es mon seul espoir, Seigneur. Dieu fidèle, tu ne changes pas. Éternel, mon rocher, ma paix, Dieu puissant, je m'appuie sur toi. Et je crie vers toi, car tu es mon Dieu. Oui, je crie vers toi, j'ai besoin de toi. Tu es mon roc au jour de la détresse. Et si je Ny faniriana aminao Oneno re ny foko Ho lapanao. Ny androm-pahoriana Raha lapanao ny fo Manjary fitahiana 'Zay manadio ny fo Tsy afaka ao am-poko Ny faniriana anao Oneno re ny foko ho lapanao. Ny ora fifaliana raha ho anilanao. Mamelom-paniriana hanao ny sitrakao, tsy afaka ao am-poko ny faniriana anao, oneno re ny foko. Tsy misy adalako Izay tsy afaka, tsy afaka ao am-poko ny faniriana anao. Oneno re ny foko, ho lapanao. Finaritra ny saiko raha hipetrahanao, fa reraka ny aiko raha lavirinao. Tsy afaka ao am-poko ny faniriana anao. Oneno re ny foko ho lapanao. Aleloia aleloia. Mbola faly miarahaba anareo eran-tany aho a. Amin ny anaran'i Jesosy Tompo a. Anio talata fahatelo ny volana marsa 2026. Ry hava-malalao amin'ny Tompo, mandeha ny fotoana, mihazakazaka ny andro, ny herinandro, ny volana ary ny taona. Ry havana, tiantsika ny Tompo matoa tsika mbola afaka manatrika eto, mbola afaka hivavaka hiaraka eto. Ary ny hira izay henontsika teo dia manambara amin'ny Andriamanitra, Izy Andriamanitra tsy miova Izy, tsy mba miova Andriamanitra. Isika olombelona miovaova fa Andriamanitra tsy mba miova. Andriamanitra rehefa tia dia tia mandrakizay Andriamanitra. Tsy mba miova Andriamanitra. Ary ny hira faharoa dia manambara ny amin'ny hoe ry foko ry Mpamonjy mangetaheta Anao. Tena mangetaheta tokoa ve tsika an' i Tompo ny fontsika tompoko? Tena mangetaheta tokoa ve tsika an' i Jesosy Tompo ny fontsika tompoko? Satria mila tsika tena mahatsapa tokoa hoe mangetaheta an' i Jesosy tokoa isika. Ry havana hivavaka aloha isika an, alohan'ny handraisantsika tenin'Andriamanitra izay teny hampaherezan'ny Tompo antsika izany anio. Hivavaka antsika tompoko, ataovy ny vavakanao an, antsovy ny Tompo Andriamanitra antsika hanatrika antsika tsirairay avy an, amin'ny toerana izay misy antsika tompoko, antsovy ny Tompo. Hivavaka antsika tompoko. Jesosy Tompo ô misaotra mankasitraka Anao. Misaotra Jesosy satria Andriamanitra tsy miova Ianao. Andriamanitra tsara indrindra Ianao ary lehibe indrindra Ianao Andriamanitra ô. Indreto izay Jesosy a miantso Anao, midera mankalaza Anao ary manaja Anao Jesosy a. Satria Andriamanitra marina sy mahitsy Ianao. Misaotra Tompo ny amin'ny tombon'andro mbola afahanay Jesosy a mivory toy izao Jesosy a amin'izao andro alina mangina izao. Jesosy ô, Andriamanitra velona Ianao ary Andriamanitra marina Ianao, Ianao izay tompoinay, Ianao izay asandratray, Ianao izay derainay, dia Andriamanitra marina sy mahitsy Ianao. Misaotra Jesosy satria Ianao dia Andriamanitra tsy miova, Andriamanitra fidèle Ianao, rehefa ao aminao izay Andriamanitra ô, dia Ianao tsy mba mafoy anay zanak'olombelona Andriamanitra. Ny hira Tompo ô dia manambara ny toetranao Andriamanitra satria Andriamanitra be fitiavana Ianao ary tsisy mitovy amin'ny fitiavanao. Andriamanitra tokana Ianao ary tsy misy mitovy aminao. Ka misaotra Tompo satria tsapanay tokoa ny fitiavanao anay satria eo aminay mandrakariva Ianao. Eo aminay foana Ianao Jesosy malala o, ka mankasitraka Anao izay zanakao. Misaotra Tompo satria fotoana kely mba ahafahana eto Jesosy a mitady Anao, miantso Anao ary koa anatona Anao mba hibebaka Tompo eo anatrehanao. Satria tsy mendrika izahay, satria tsisy marina izay Jesosy a, izay asan'ny tananao tsirairay avy. Ka indreto izay Tompo malala o miantso Anao, Midera mankalaza Anao amin'izao andro alina mangina izao. Jesosy Tompo ô mangataka ny Fanahy Masinao. Oka ny Fanahy Masinao no hiasa aminay tsirairay avy eto. Na izaho izay hitondra ny teninao fampaherezana na koa ireo zanakao izay hihaino Jesosy a eto Tompo ô na koa amin'ny fotoana hafa izay henoin'izy ireo izao fotoam-bavaka alina fiambenana izao. Ka mangataka aminao aho Fanahy Masina aoka Ianao no hampisokatra ny masom-panahy ny tsirairay avy, aoka Ianao hanamboatra ny tsirairay avy. Ianao koa Jesosy efa niteny hoe roahy ny devoly. Ka mianaranao Jesosy no andidiako sy androahako ny asa matin'i satana rehetra, ny devoly manako-tsofina rehetra izay tsy henoina ny tenin'Andriamanitra dia potehina amin'ny ranao izany Jesosy a, ary ho velan-davaky ny helo izany. Miala koa ny asa matin'i satana rehetra, ny asa fahavalo rehetra izay manampina ny sainay, Izay tsy idiran'ny tenin'Andriamanitra anatin'ny sainay dia potehina amin'ny ranozan'i Jesosy ary velan-davaky ny helo izany. Miala koa aminay koa ny asa maty satana ny devoly ny fampierikirehana rehetra dorana amin'ny ranozan'i Jesosy ary tsy manan-kery aminay. Miala koa ny asan'ny fahavalo rehetra izay mitady hanafoka anay izany tsy manan-kery tsy manam-pahefana fa potehina amin'ny ranozan'i Jesosy. Miala koa ny devoly fampierikirehana rehetra potehina amin'ny ranozan'i Jesosy ary ravana amin'ny ranao Tompo ary atsipany an-davaky ny helo. Miala nareo ny asa matin'ny Belzeboba rehetra dia fodorahina amin'ny ranao zany Jesosy. Miala koa ny devoly Losifera potehina amin'ny ranao zany Jesosy an-davaky ny helo ny place nareo tsy manan-kery tsy manam-pahefana. Miala koa ny asa matin'ny satana devoly menarana ela dia potehina amin'ny ranao zany Jesosy davaky ny helo ny devoly menarana ela tsy manan-kery tsy manam-pahefana fa dorana amin'ny ran'i Jesosy davaky ny helo ny place nareo. Miala koa ny devoly mpitondra aretina rehetra Potehina amin'ny ran'i Jesosy ny areti-mandringana rehetra, ny aretina izay mipetrapetraka amin'ny tenanay dia tsy manan-kery, tsy manam-pahefana fa potehina amin'ny ran'i Jesosy izany ary velan-davaky ny helo izany. Miala koa ny devoly aloky ny fahafatesana, potehina amin'ny ranao izany Jesosy, miala amin'ny tenanay, miala amin'ny ankohonanay, miala amin'izao asanao izao Jesosy a, dorana amin'ny ranao izany Jesosy a, ary velan-davaky ny helo izany. Miala ny asa matin'i satana rehetra, ny fanahy ratsy rehetra, devolin'ny accident, fondorahina amin'ny ran'i Jesosy, devoly fanompoan-tsampy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, Vavaky ny helo place reo miala nareo tsy manakery tsy manampahefana aminay miala nareo fa resy vavaky ny helo place reo miala devoly jezebela potehina am ra jesosy vavaky ny helo place reo miala devoly menarana ela potehina am ra jesosy vavaky ny helo place reo fa resy anareo dorana am ra jesosy dorana am ra jesosy miala koa devoly zavavindrano potehina am ra jesosy vavaky ny helo place nareo tsy manakery tsy manampahefana fa resy anareo rano jesosy mandravarava Miala koa devolin'ny fahatezerana, devolin'ny fankahalana, fodoraina amin'ny rà Jesosy, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana aminay izany, efa resy ianareo andavaky ny helo ny place-nareo, miala koa devolin'ny fanenjehana, devolin'ny fankahalana, tsisy ambinina aminay izany fa potehina amin'ny rà Jesosy, ravaravana amin'ny rà Jesosy andavaky ny helo ny place-nareo, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana nareo, ny vava ratsy rehetra izay avoakan'ny olona, ny ozona rehetra dia tsisy akasika anay izany, tsisy akasika ny ankohonanay izany fa potehina amin'ny rà Jesosy. Ravana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, lavaky ny helo ny place-nareo, tsy manan-kery aminay fa efa resy, ran'i Jesosy mandravarava ny fahavalo rehetra, ran'i Jesosy mandravarava ny fahavalo rehetra, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana aminay, ka misaotra Anao Jesosy satria Andriamanitra velona sy mahery Ianao, Andriamanitra masina ny Andriamanitra tompoinay, ary Andriamanitra marina ny Andriamanitra tompoinay, Ianao ilay masina indrindra, ary Ianao no mahita anay zanak'olombelona izay ety ambonin'ny tany, hitanao avokoa ny zanakao, ny asan'ny tananao dia hitanao avokoa Jesosy a. Ka misaotra Jesosy a, misandrata Ianao, mitenena Tompo ô araka izay tianao ambara aminay anio, ny amin'ny teny nomenao Fanahy Masina ô, aoka Ianao hiteny aminay, aoka Ianao hanamboatra anay, izay tianao ambara dia mitenena Tompo ô fa mihaino Anao izahay, ka misaotra Anao, misaotra Anao satria mbola nomenao fotoan'andro izay ahafahanay mivavaka toy izao, ny voninahitra ho Anao Ray, mendrika omem-boninahitra Ianao, mendrika deraina Ianao, asandratra Ianao Ray malala ô satria mendrika Anao ny voninahitra, Anao irery ihany Ray ô. Tsisy an'olombelona na dia kely akory ara, fa Anao rery ihany Andriamanitra tokana, ny voninahitra sy ny hery ary ny haja Ianao izany Jesosy a, ho Anao izany Jesosy satria Ianao rery ihany ilay tonga nanavotra anay zanak'olombelona, niafy Ianao Jesosy a, nijaly Ianao Jesosy a, ka mendrika omem-boninahitra Ianao, ka misandrata Jesosy a, misandrata ny fiainanay, misandrata Yeshua, misandrata ny fiainanay Yeshua, mila Anao izahay, misandrata Tompo satria Andriamanitra fitiavana Ianao ka misaotra Anao. Ny voninahitra ho Anao irery ihany. Mankasitraka Jesosy Mankasitraka Jesosy a. Amin'ny anaranao no anaovana izany vavaka izany. Misaotra Jesosy o. Aleloia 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 Aleloia. Amen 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 Amen. Aleloia. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo. Ah, misaotra ny Tompo tsika. Ah, ny teny izany ah, izay nomen'ny Fanahy Masina antsika anio ah, dia teny tsara, mahafinaritra. Teny mahafinaritra no omen'ny Fanahy Masina antsika anio an, dia ny amin'ny, ny titre dia hoe ny lalan'ny fahamasinana. Amen. Aleloia, aleloia, aleloia. Ny lalan'ny fahamasinana. Amen, amen, amen. Izany teny izany an, dia ao amin'ny bokin'i Isaia. Isaia toko fahadimy amby 30. Isaia toko fahadimy amby 30 a, ho raisintsika ny andininy voalohany ka hatramin'ny andininy faha folo izany no vakiantsika izany. Izany hoe izy manontolo satria hitako eto andininy voalohany ka hatramin'ny faha folo dia amin'ny Isaia toko faha 35. Ry havana tsara be ny teny nomen'ny Fanahy Masina antsika. Izany hoe ny lalan'ny fahamasinana. Hamaky aho dia manasa anao hihaino tsara mihitsy ny teny izay nomeny Fanahin'ny Tompo ho antsika. Raha misy Baiboly moa ao aminao dia afaka ianao manaraka tsara amin'ny Baiboly izay misy aminao. Isaia toko faha 35. Hovakiko ny teny aminy anaran'i Jesosy Tompo. Ny titre dia hoe Ny lalan'ny fahamasinana. Ravoravo ny tany efitra sy ny tany karakaina. Mibitaka ny tany ngazana sady mamony tahaka ny lisy Mamony be be dia be izy, eny, mibitaka sy mihoby izy. Omena azy ny voninahitr'i Libanona, mbamin'ny hatsaran-tarehin'i Karmela sy i Sarona. Dia hahita ny voninahitry ny Tompo sy ny famirapiratan'Andriamanitsika izy. Ampaherezonareo ny tanàna miraviravy, ary atanjao ny lohalika malemy. Lazao amin'izay mitebiteby hoe, Mahereza, aza matahotra. Indro Andriamanitrareo avy mitondra famaliana Izy. Dia famaliana dia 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 ny famalian'Andriamanitra, eny, Izy tokoa no ho avy ka hamonjy anareo. Dia ampahiratina ny mason'ny jamba, ary ampandrenesina ny sofin'ny marenina. Hitsambikina tahaka ny diera ny mandringa, ary hihoby ny lelan'ny ny lelan'ny moana. Fa hisy rano hiboiboika any an-tany efitra, ary hisy renirano any amin'ny tany karakaina. Ny tany ngazana dia ho tonga farihy, ary ny tany mangetana dia ho loharano miboiboika. Ny fonenana izay amitsahan'ny ambodia dia haniry volotara sy zozoro. Hisy lalambe any, lalana voavoatra, izay atao hoe lalan'ny fahamasinana. Tsy mba handia izany ny tsy madio, fa ho an'izay mandeha eo aminy kosa, na ny adala aza dia tsy ho diso lalana. Tsy hisy liona ao, sady tsy hiakaran'ny biby masiaka. Tsy ho hita ao ireny, fa ny olona navotana no andeha ao. Eny, hiverina ny navotan'ny Tompo. Hakany Ziona amin'ny fihobiana izy ireo. Ary ny fifaliana mandrakizay no eo an-dohany. Hahazo fifaliana sy faharavoravoana izy, ka handositra ny alahelo sy ny fisintohana. Amen. Aleloia, aleloia, aleloia. Ry havana, raha nanokatra ny teny aho teo an, nangataka tamin'ny Fanahy Masina dia nanokatra ny teny, nanokatra Baiboly aho izany an, dia eo amin'ny andininy fahavalo no hitako, eo amin'ny andininy fahavalo no hitako. Na mbola tsy nangataka akory ary aho izany teo fa nanokatra Baiboly aho, dia eo amin'ny andininy fahavalo no hitako dia ny teny eto dia manambara hoe, averiko vakiana tsara amin'ny anaran'i Jesosy Tompo hoe, hisy lalambe any, lalana voavoatra izay atao hoe lalan'ny fahamasinana. Tsy mba handia izany ny tsy madio, fa ho an'izay mandeha eo aminy kosa, na ny adala aza dia tsy ho diso lalana. Amen. Ry havana, lalan'ny fahamasinana. Amen. Lalan'ny fahamasinana, izay no tenin'ny Fanahy Masina amintsika anio. Efa mandeha amin'ny lalan'ny fahamasinana ve isika tompoko? Efa tena mandeha amin'ny lalan'ny fahamasinana ve isika tompoko? Eto dia mazava tsara, misy zany lalan'ny fahamasinana ary koa zany misy ny lalana tsy fahamasinana zany. Izany hoe misy lalana amin'ny fahamasinana, misy lalana ao anatin'ny tsy fahamasinana. Efa mandeha amin'io lalan'ny fahamasinana io ve isika tompoko? Satria ny tokony ho izy, tokony isika tsirairay avy andeha amin'ny lalan'ny fahamasinana mba ho tafiditra any an-danitra. Amen! Manaova amen raha ohatra ka azonao tsara ny tenin'Andriamanitra. Satria tokony isika andeha amin'ny lalan'ny fahamasinana dia ho tafiditra any an-danitra isika. Eto ny tenin'Andriamanitra dia manambara ny amin'ny tany efitra Tany karakaina, ry havana, fantatsika tsara ny tany karakaina na tany efitra, tany tena hoe tsisy n'inon'inona zany, tany foana zany, zay ny any amin'ny tany désert zany. Eto nefa ny tenenin'ny ten'Andriamanitra hoe ravoravo, amen, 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 ravoravo ny tany efitra sy ny tany karakaina, amen. Izany hoe isika izany rehefa ao amin'i Jesosy dia tokony tsika ho faly foana. Ny Tompo araka ny hira teo an, izay nenointsika teo an, dia mazava tsara fa Dieu fidèle. Il ne change pas. Tsy mba miova ilay Andriamanitra antsika. Rehefa tia ny Andriamanitra antsika dia tia hatramin'ny farany. Andriamanitra fitiavana ny Andriamanitra antsika ary tsy mba miovaova tahaka antsika zanak'olombelona. Izy dia tsy mba miova ary tsy mba miova mandrakizay io Andriamanitra any an-danitra io fa isika olombelona no miovaova. Izay no mahatonga ny olona maro miverin-dalana satria maro ny tsy mahajoro tsara amin'ny manara-dia ny Tompo dia miovaova. Ka mila tsika tena hoe mijoro tsara satria Andriamanitra Izy dia eo amintsika foana. Eo amintsika foana. Ary tiany isika mba tena hatoky Azy koa, hatoky Azy koa amin'ny fiainantsika manontolo. Ry havana, tsara ny Andriamanitra antsika, tsara Izy ary tena mahatoky Mahatoky sy marina ilay Andriamanitra antsika. Eto izany ny Tompo an, dia mametoky antsika Izy izany ny amin'ny lalan'ny fahamasinana. Mila antsika masina. Mila antsika masina. Satria matoa hoe lalan'ny fahamasinana, izany hoe mandeha amin'ny lalana masina izany isika. Amen. Ny olona maloto fitondran-tena izany, amin'ny koa ny amin'ny ara-panahy, dia tsy afaka mihitsy handeha amin'ny lalan'ny fahamasinana. Izany hoe isika izany, mila antsika mibebaka, miala amin'ny loto rehetra, miala amin'ny ratsy rehetra, izany hoe afaka isika amin'izay mandeha amin'ny lalan'ny fahamasinana. Izay no mahatonga ten'Andriamanitra manambara amin'ny andininy voalohany hoe, Ravoravo ny tany efitra sy ny tany karakaina, mibitaka ny tany gazana sady mamony tahaka ny lisy. Amen. Ry havana, na ny tany gazana ary an, dia tena hoe mamony tahaka ny lisy izany. Misy zava-tsoa izany na ny tany gazana aza. Andininy faharoa, mamony be dia be izy, eny mibitaka sy mihoby izy. Omena azy ny voninahitr'i Libanona, mbamin'ny hatsaran-tarehin'i Karmela sy i Sarona. Miala tsiny amle bruit ato an-trano a, azafady tompoko a. Satria ny ankizy mbola mikarakara zavatra ao an-dakozia, azafady tompoko. Mamony be dia be izy, andininy faharoa averiko indray mpandeha, mamony be dia be izy, eny mibitaka sy mihoby izy. Omena azy ny voninahitr'i Libanona, mbamin'ny hatsaran-tarehin'i Karmela sy i Sarona. Amen. Ry havana, ny Tompo dia mampiseho fahagagana ho antsika rehefa tena ao Aminy isika. Mandray ohatra ny Tompo eto ary zavatra ho avy izany amin'ny andro farany, ny amin'ny hoe mamono be dia be izy, eny mibitaka sy mihoby izy, omena azy ny voninahitr'i Libanona. Amen. Fantatsika tsara fa Libanona dia Liban. Fantatsika tsara izany. Ny voninahitrin'io dia ho hisy mihitsy izany ny amin'ny fahatsarana izay hiseho ny amin'ny hatsaran-tarehin'i Karmela sy i Sarona. Ry havana, ny Tompo dia tsara, zava-tsoa no ataony amintsika zanany. Na eo ara ny tany karakaina, dia manambara ny Tenin'Andriamanitra fa ravoravo ny tany efitra sy ny tany karakaina. Amen. Ahoana ny ara-panahintsika? Sao tsika dia mahatsiaro hoe karakaina ny ara-panahintsika. Ny Tompo anie hanisy rano miboiboika ao anatintsika. Ny Tompo anie hampahery anao na iza na iza ianao. Andininy faharoa ihany dia hoe dia hita ny voninahitry ny Tompo sy ny famirapiratan'Andriamanitsika izy. Amen. Izay ilay izy. Ny voninahitry ny Tompo sy ny famirapiratan'ny Andriamanitsika izany no ho hitantsika izany, no ho hitantsika rehefa tena ao Aminy isika. Andininy fahatelo, Ampaherezonareo ny tanana miraviravy, ary atanjao ny lohalika malemy. Amen, hatreo aloha. Eto izany tompoko an, dia mampahery isika an'izay olona mahatsiaro reraka. Tonga aminao ny tenin'Andriamanitra anio, tonga amiko anio koa. Ny Tompo mampahery antsika. Mampahery antsika ny tenin'ny Tompo anio raha ohatra ka mahatsiaro reraka ianao. Ary koa miteny tenin'Andriamanitra hoe ary atanjao ny lohalika malemy. Amen. Maro ny olona anatin'ny faharerahana. Na mivavaka ara dia tsy mahavita mivavaka mandohalika intsony. Ry havana, mila antsika manetry tena anatrehan'i Jesosy. Aza kivy mihitsy fa arakaraky ny anetrenao tena anatrehan'i Tompo no ampahery anao. Amen. Ampahery anao. Fa raha ohatra ka anatin'ny fahakiviana dia mijanona amin'izao fotsiny dia tsy hahazo hery mihitsy ianao tompoko, tsy hahazo hery mihitsy ianao ka mila antsika mahery satria ny andro sy ny taona dia mandeha haingana dia haingana. Mandeha haingana dia haingana mba handeha amin'ny lalan'ny fahamasinana isika mba ho tafiditra lanitra. Satria ny Tompo tia antsika, tia antsika ny Tompo. Andininy fahefatra. Lazao amin'izay mitebiteby hoe, Mahereza, aza matahotra. Indro Andriamanitrareo, avy mitondra famaliana Izy. Dia ny famalian'Andriamanitra, eny, Izy tokoa no ho avy ka hamonjy anareo. Amen. Ry havana, Andriamanitra no mitondra famaliana. Isika tsy mahazo mamaly an'iza na iza. Mazava be ny tenin'Andriamanitra eto. Andriamanitra no mitondra famaliana. Raha ohatra ka mieritreritra ianao hoe hamaly olona izay manao ratsy anao dia mila mitandrina ianao tompoko. Mila mitandrina tompoko satria ny tenin'Andriamanitra mazava be mihitsy eto hoe indro Andriamanitrareo avy mitondra famaliana Izy. Dia ny famalian'Andriamanitra. Eny, Izy tokoa no ho avy ka hamonjy anareo. Amen. Andriamanitra izany no mpamaly fa tsy itsika olombelona. Inona moa no vitantsika olombelona? Tsisy zavatra vitantsika anie e. Raha hamaly ny olona izay manao ratsy antsika isika dia tsisy zavatra vitantsika. Zavatra ambarako aminareo an, dia Andriamanitra rehefa mamaly ny olona izay manao ratsy anao dia tsy takatrao heverina ny famalian'Andriamanitra. Tsy takatrao heverina. Ny famaliana kasaintsika olombelona atao an, dia toy ny vovoka eo anatrehan'ny famalian'Andriamanitra. Satria Andriamanitra dia tena hoe tsy mivazivazy, fa Andriamanitra tia ny zanany ary miaro ny zanany, ary raha ohatra ka zavatra mampalahelo ny zanany ataony fahavalo dia Andriamanitra rehefa mitsangana hamaly tsy ho zakan'ny olona izay mitsangana ho fahavalo no ataon'Andriamanitra amin'ilay olona. Izay izany ilay izy. Ka izay mahatonga ny hoe isika izany dia tokony tsy hamaly na iza na iza. Fa Andriamanitra no mamaly. Any amin'ny bokin'ny Eksodosy manambara an'izany mihitsy a, toko fahefatra ambinifolo andininy 14 hoe, Andao anie ho vakintsika e. Eksodosy 14 14 dia vaky toy izao na raha Jesosy Tompo hoe, Ny Tompo no hiady ho anareo, fa ianareo kosa dia hangina. Amen. Izay ilay izy. Tonga mifandray mihitsy amin'ilay teny ary amin'ny bokin'i Isaia izay nomen'ny Fanahy Masina antsika anio. Mazava tsara mihitsy ny teny hoe ny Tompo no hiady ho anareo, fa ianareo kosa dia hangina. Ny Tompo no miady ho antsika, fa isika dia mangina. Amen. Mazava be ny teny hoe mangina. Tsika dia hangina izany isika. Hangina isika. Inona no ady atrehanao? Inona no zavatra mampiasa loha anao? Inona no olana misy amin'ny fiainanao? Ok ianao hangina dia mivavaka. Izay mahatonga tena Andriamanitra andininy fahefatra eto hoe lazao amin'izay mitebiteby hoe mahereza aza matahotra. Amen. Raha mitebiteby ianao, raha mitebiteby ianao dia ok ho tonga aminao ny tenin'ny Tompo anio ary raiso hoe mahereza Aza matahotra. Amen. Mahereza, aza matahotra hoy ny Tompo aminao anio. Satria miteny any tenin'Andriamanitra hoe indro Andriamanitrareo. Ary ina ilay hoe mahereza aza matahotra zany an? Dia miteny zany ny tenin'ny Tompo anio hoe indro Andriamanitrareo. Avy mitondra famaliana Izy, dia ny famalian'Andriamanitra, eny, Izy tokoa no ho avy ka hamonjy anareo. Amen. Hamonjy antsika ny Tompo Andriamanitra. Izy no mpiaro, Izy no mpamonjy, dia ny Tompo Andriamanitra antsika izany. Andininy fahadimy. Dia ampahi, dia ampahiratany, averitra mandeha, dia ampahiratiny ny mason'ny jamba. ary ampandrenesiny ny sofiny marenina. Amen. Hatreo aloha. Ry havana, Izy Tompo Andriamanitra mihitsy no mampahiratra ny mason'ny jamba. Eto dia ny jamba ara-panahy koa izany. Ny jamba ara-panahy koa izany. Andininy fahadimy ihany hoe, ary ampandrenesiny ny sofiny marenina. Amen. Eo koa izany ilay tsy mare intsony izay tenin'Andriamanitra ambara. Dia tsentsina mihitsy izany ilay sofina Izany hoe tena hoe sakanan'i satana mihitsy ilay sofina tsy hare ny tiany Andriamanitra ambara. Ry havana ny Tompo anie ampa hampisokatra ny sofintsika anie ahenoantsika tsara izay tian'Andriamanitra ambara amintsika mba tsy hahavery antsika, mba handehanantsika amin'ny lalan'ny fahamasinana io an. Dia amin'ny andininy fahadimy ilay voalohany teo dia hoe dia ampahiratiny ny mason'ny jamba. Amen. Ry havana, ny masontsika tena hihiratra mihitsy hoe zavatra tsy mety io. Zavatra tsy tsara io. Tena tokony hiratra mihitsy ny masontsika ara-panahy zany. Ny Tompo no manao an'izany. Raha tena mino isika, tena hoe raisintsika ilay izy, manana finoana Tompoko a, mba andehanantsika amin'ny lalan'ny fahamasinana araka ny tenin'Andriamanitra. Ampahiratin'Andriamanitra izany ny masontsika, ny masontsika ara-panahy io. Dia ny Tompo anie hanasitrana ny masontsika tsirairay avy mba hahita tsara ny fahamarinana sy ny fahamasinana. Ary koa ny sofintsika tena hoe alady hihaino tsara ny tenin'Andriamanitra izay tiany ho amintsika izany. Andininy fahenina, Hitsambikina tahaka ny diera ny mandringa, ary hihoby ny lelan'ny moana. Amen, aleloia, aleloia. Ry havana, eto izany dia na ny olona mandringa ary dia ho sitranin'Andriamanitra. Andriamanitra no dokotera ambony dokotera rehetra. Ok tsika hanana finoana lehibe an, amin'izay an ho hitanao ny fahalehibeazan'Andriamanitra amin'ny fiainanao. Ary hioby ny lelan'ny moana. Na dia moana ara ny olona anankiray an, dia ny Tompo no hanasitrana ny lelany mba afaka hiteny ho an'ny Tompo izy. Anaovany ny asan'ny Tompo ary koa anaovany izay araka ny sitrapon'Andriamanitra amin'ny fiainany izany. Ny teny izay avoakan'ny vava koa mila mitandrina isika tompoko. Andininy fahenina io ihany dia hoe, Fa hisy rano hiboiboika any an-tany efitra, ary hisy renirano any amin'ny tany karakaina. Amen. Ry havana, fa hisy rano hiboiboika any an-tany efitra. Amen. Any amin'ny tany karakaina, any amin'ny tany efitra tsisy niniana dia hisy rano, ho hisy rano hiboiboika. Ry havana, ho an'ny fiainantsika anie izany. Raha ohatra azonao tsara ny fanazavana ny tenin'Andriamanitra eto, dia ho amin'ny fiainanao izany, ho amin'ny fiainako izany, zava-tsoa ho an'ny fiainanao izany, raha tena mandeha amin'ny lalan'ny fahamasinana tokoa ianao, ary zava-tsoa ho an'ny fiainako koa izany raha tena mandeha mijoro tsara aho amin'ny lalana fahamasinana. Ry havana, eto dia zava-tsoa. no omanin'ny Tompo antsika, fampanantenana lehibe no ataon'ny Tompo amintsika, satria tiany isika. Izay ilay Andriamanitra mahatoky, Andriamanitra tsy miova izany. Izy Andriamanitra tsy miova. Dia tena hoe ny fiainantsika mihitsy no hiova tanteraka ary tena hoe ho hisy rano miboiboika, hiboiboika any amin'ny tany efitra. Ry havana, zava-tsoa mihitsy no omanin'ny Tompo ho antsika ka tokony tena hoe hino isika ary tokony tena hoe hanaiky tsika izay sitrapon'Andriamanitra. Ary hisy renirano any amin'ny tany karakaina. Izay ihany mbola tohiny amin'ny andininy fahenina io. Amen. Ary hisy renirano any amin'ny tany karakaina. Any amin'ny tany karakaina ho hisy renirano. Amen, amen, amen. Andininy fahafito. Ny tany ngazana dia ho tonga farihy. Ary ny tany mangetana dia ho loharano miboiboika. Ny fonenana izay mitsahany ambodia dia haniry volotara sy zozoro. Amen. Ry havana, jerevo ilay soa ataon'Andriamanitra. Jerevo ilay miracle ataon'Andriamanitra. Izy mihitsy ilay Andriamanitra miracle. Izy mihitsy Andriamanitra miracle. Azafady. Ka tokony tsika tena hoe atoky an'ilay Andriamanitra miracle satria ataony amin'ny fiainantsika ny soa raha ohatra mankatò azy isika. Raha ohatra tena mandeha araka sitrapony isika. Tonga tsika amin'ny andininy fahavalo. Andininy fahavalo izay nomen'ny Fanahy Masina antsika anio. Hoe hisy lalana any. Azafady, hisy lalambe any. Lalana voavoatra, izay atao hoe lalan'ny fahamasinana. Amen, ry havana. Hisy lalambe any, lalana voavoatra, lalana namboarina izany. Andriamanitra manamboatra ny lalana eo alohantsika. Izy no manapotipotika izay mikitaontaona rehetra. Izy no mandamina an'izany, ny Tompo Andriamanitra antsika. Izy no mandamina ny lalantsika raha tena mijoro amin'ny fahamasinana sy ny fahamarinana isika. Izy no manamboatra ny lalantsika. Izay atao hoe lalan'ny fahamasinana. Amen. Izay ilay izy. Tsy maintsy tsika miaina anatin'ny fahamasinana tompoko izay vao tanteraka amintsika tenin'Andriamanitra. Tsy maintsy tsika miaina anatin'ny fahamasinana. Tsy mba handia izany ny tsy madio. Amen. Hitanareo? Izay ilay izy. Tsy mba handia amin'ny lalan'ny masina mihitsy an, lalana fahamasinana mihitsy ny tsy madio izany. Izay mahatonga antsika mibebaka. Izay mahatonga antsika miezaka miova satria tsy handia mihitsy amin'ny lalan'ny fahamasinana ny tsy madio hoy ny tenin'Andriamanitra eto. Tsy afaka mandeha amin'ny lalan'ny fahamasinana ny tsy madio. Dia hoy ny tenin'Andriamanitra anie fa ho an'izay mandeha eo aminy kosa na ny adala aza dia tsy ho diso lalana. Amen. Ry havana, na ny adala aza. Ry havana, ok tsika hibebaka amin'Andriamanitra. Ok tsika hiova tanteraka. Ok tsika hankatò an'ilay Andriamanitra lehibe satria tokony isika tena hoe andeha amin'ny lalan'ny fahamasinana. Satria tena Andriamanitra manambara na ny adala aza dia tsy ho diso lalana. Amen. Ry havana, tsika zao dia adala sady tsy mendrika isika. Tsy mendrika isika. Fa ny Tompo miantso antsika mba hampiova antsika tsirairay avy. Andininy fahasivy. Tsy hisy liona ao, sady tsy hiakaran'ny biby masiaka. Tsy ho hita ao ireny, fa ny olona navotana no handeha ao. Amen. Ry havana, izay ilay izy. Ny olona navotana no handeha ao. Tsy hisy liona ao hoy ny tenin'Andriamanitra, sady tsy hiakaran'ny biby masiaka. Amen. Ry havana, lalana mahafinaritra izany, lalan'ny fahasambarana anie izany. Ho any an-danitra anie izany tompoko e. Lalana ho any an-danitra izany. Lalana mahafinaritra izany ry havana. Tsy ho hita ao izany ny liona ary tsy hiakaran'ny biby masiaka koa izany ny lalana mankany an-danitra. Tsy hiakara satria miakatra any an-danitra io lalana io. Fa ny olona navotana no handeha ao. Amen. Ny olona navotana, ny olona navotana. Dia izay navotan'ny Tompo ihany. Hitanareo izay mazava tsara ny teny hoe tsy izay olona rehetra te handeha izany dia mandeha eny daholo, miakatra any an-danitra, fa izay navotan'ny Tompo ihany, izay mitana fahamasinana ihany tompoko, tsy maintsy tsika mijoro tsara, tsy maintsy tsika miady amin'ny ratsy, miala tanteraka amin'ny ratsy. Andininy fahafolo, Eny, hiverina ny navotan'ny Tompo, Hankany Ziona amin'ny fihobiana izy ireo, ary ny fifaliana mandrakizay no ho eo an-dohany. Hahazo fifaliana sy faharavoravoana izy, ka handositra ny alahelo sy ny fisentoana. Amen. Ry havana, hiverina ny navotan'ny Tompo, eny. Miverena amin'ny Tompo haingana tompoko, satria Jesosy miantso antsika. Miantso antsika ny Tompo anio. Eto dia hiverina navotan'ny Tompo. Ny navotan'ny Tompo dia hiverina amin'ny Tompo izany. Ka raha mbola mivezivezy eny amin'izao tontolo izao ianao dia miverena haingana dia ny mbola miantso Jesosy. Akany an-danitra tompoko ho any an-danitra. Ho any an-danitra, lalan'ny fahamasinana. Akany Ziona amin'ny fihobiana izy ireo hoy ny tenin'Andriamanitra ary ny fifaliana mandrakizay. Amen. Hitanareo izany? Fifaliana mandrakizay. Mandrakizay anie tompoko e. Ity tsika mandalo fotsiny ihany. Falifaly tsika ety miaraka amin'ny ankohonantsika, miaraka amin'ny olona fantatra antsika, fa ny ho any an-danitra dia mandrakizay. Tokony tena hoe hiomana tsara tsika ny ho any an-danitra. Ary mazava tsara ny tenin'Andriamanitra eto hoe ary ny fifaliana mandrakizay no ho eo no ho eny an-dohany. Ho eny an-dohany. Amen. Ry havana, tokony ho faly foana izany isika amin'izay fotoana izay, rehefa tena mandeha amin'ny lalan'ny fahamasinana. Tsisy intsony izany ny hoe alahelo. Dia hoy ihany koa ny teny eto hoe hahazo fifaliana sy faharavoravoana izy. Amen. Ny Tompo no mametraka izany eo amintsika. Ka handositra ny alahelo sy ny fisentoana. Amen. Ry havana. Ka handositra ny alahelo sy ny fisentoana. Amen. Ry havana tiantsika ny Tompo. Miantso antsika ny Tompo mba handehanantsika amin'ny lalan'ny fahamasinana. Mila isika tena miova. Mila fiovana izay tsika vao afaka andeha ao amin'ny lalan'ny fahamasinana. Satria baikon'Andriamanitra mihitsy io fiovana io. Mila tsika miova. Mila tsika masina. Mila tsika miala amin'ny loto rehetra izay tsika vao afaka mandeha amin'ny lalan'ny fahamasinana. Ry havana hivavaka isika tompoko a, hitondra ny tenantsika anatrehan'ny Tompo a, hanambara amin'ny Tompo ny amin'ny mba hiovantsika, mba hiovantsika, mba hihainoan'ny Tompo antsika ary hamindrany fo amintsika tsirairay avy. Andohalika isika tompoko a, hanantona seza fiandrianan'i Jesosy. Aoka mihitsy ianao tena hifantoka tsara hivavaka amin'ny Tompo satria Izy no hanantonantsika eto, Izy no antsointsika ary Izy no hivavahantsika tompoko. Ndao tsika handohalika, izay afaka mandohalika, aoka handohalika eo anatrehan'ny seza fiandrian'Andriamanitra isika tompoko. Satria Andriamanitra marina ny Andriamanitra antsika ary Andriamanitra masina Izy, miantso antsika mba hibebaka, miantso antsika mba hiova hanatona Azy ary hankatoa Azy sy hanaja Azy indrindra indrindra. Hivavaka isika tompoko. Vavaka isika tompoko. Jesosy Tompo, indreto izay zanakao Jesosy. Miantso anao Jesosy a, amin'izao andro alina mangina izao. Miantso anao Tompo satria, miantso anao Jesosy satria tsy mendrika izahay. Tsy mendrika izay Tompo, mpanota ratsy izahay. Nefa Jesosy a, mbola antsoinao ihany mba ho tonga eo anatrehanao. Mbola antsoinao ihany izay Jesosy a, mba handeha amin'ny lalan'ny fahamasinana. Jesosy Tompo ô, sarotra ny dianay ety ambonin'ny tany. Tompo ô, feno mikitaotaona Jesosy. Feno fandrika Jesosy ny dianay zanak'olombelona. Satria Jesosy a, ady no atrehanay ity. Ady lehibe Jesosy a. no atrehinay ety ambony ity tany ity. Ka indreto izay Tompo malala ô, miantso anao. Miantso anao izay Jesosy malala mangataka ny famindram-ponao. Satria Jesosy a, tsy mendrika izahay. Tsy masina izahay Jesosy a, fa ratsy izahay. Mpanota Tompo ô. Izay zanak'olombelona. Tompo malala ô, ny teninao Tompo dia mazava tsara fa hisy lalam-be any hoy Ianao. Jesosy ô, lalan'ny fahamasinana. Tompo malala ô, mankany Aminao izany. Tsy mba handia izany ny tsy madio, Jesosy, fa ny masina ihany. Jesosy o, mifona aminao izahay. Mifona aminao Tompo satria tsy masina izahay ary tsy mendrika izahay. Mamelà anay tsirairay avy Jesosy izay asan'ny tananao. Mamindrà fo aminay zanakao Jesosy satria ratsy izay Jesosy. Ny ataonay foana Tompo no ataonay ka mamindrà fo Jesosy. Mamelà ny helokay Tompo malala o. Ho any amin'iza moa izay Tompo raha tsy ho any aminao irery ihany. Sasao amin'ny ranao izay Jesosy malala o. Mba hadio. Mba andeha amin'ny lalan'ny fahamasinana Jesosy. Satria Ianao dia Andriamanitra masina sy mahery. Andriamanitra marina sy tsara indrindra Ianao. Tompo ô, Enao no mpanafaka, Enao no mpanavao, Enao Tompo no mpanadio anay amin'ny ranao soa. Jesosy ô, diovy izahay amin'ny ranao soa. Diovy amin'ny ranao soa Tompo ny momba anay manontolo Jesosy. Ny sainay, ny masonay, ny sofinay Jesosy. Mba tena Jesosy a ho anao izahay, hihaino anao, hijery anao ary koa hisaina ny any an-danitra Jesosy. Ny vavanay koa Tompo diovy ny vavanay Jesosy mba hiteny fahamasinana mandrakariva. Sasao Tompo ny vavanay mba hadio Tompo ny fiteninay. Sasao amin'ny rano soa Jesosy. Satria Jesosy a, Andriamanitra masina Ianao. Andriamanitra tsy tia loto Ianao. Ka mangataka ny fanadiovanao anay. Tompo malala ô, ho any amin'iza moa izay raha tsy ho any aminao? Ho any aminao irery ihany. Mamindrà fo Jesosy. Mamelà anay zanak'olombelona tsirairay avy. Avaozy izay Tompo, amboary izay Tompo mba ho mendrika ho Anao. Jesosy o, Enao no Tompon'izao rehetra izao. Enao no mihazona anay tsirairay avy Jesosy. Anao ny fofon'aina, Anao no momba anay tsirairay avy Jesosy. Ka mangataka ny famindram-ponao. Jesosy o. Ok ianao ampahery anay mba andehananay tsara mandrakariva mandrapatonga anay any aminao Jesosy mandrapatonga anay any aminao Jesosy a amin'ny alalan'ny fahamasinana mba ho tafiditra ny lanitra i Tompo malala o mba ho tafiditra ny lanitra izay Jesosy mandrapatonga anay any aminao Jesosy any aminao lalan'ny fahamasinana Tompo Jesosy Tompo amboary izay Avaozy izay Jesosy a. Mifona Jesosy ho an-zanakao tsirairay avy. Ho an-zanakao tsirairay avy eran-tany Jesosy. Mamindrà fo, mamelà heloka Tompo. Amboary izay avaozy izay. Sasao amin'ny ranao Jesosy a, mba hadio. Sasao amin'ny ranao Jesosy a, mba ho mendrika ho anao irery ihany. Satria Andriamanitra masina sy marina Ianao, ary tsy misy toa Anao. Tompo malala ô, Ianao no mendrika deraina, Ianao no mendrika kalazaina Jesosy. Tsy misy toa Anao. Tompo malala ô. Mangataka ny famindram-ponao Jesosy amin'ny asan'ny tananao. Mamindrà fo Jesosy ô, mamelà heloka Ianao amin'ny zanakao tsirairay avy, amin'ny zanakao tsirairay avy. Tompo ô, ok Ianao Jesosy an, anavao indray ny momba anay tsirairay avy. Sasao amin'ny ranao ny lohanay ka hatramin'ny faladianay Jesosy. Diovy amin'ny ranao soa. Ny tananay, ny tongotray Jesosy a. Ny taovanay manotolo Tompo ô, diovy amin'ny ranao soa. Sotroinay ny ranao Jesosy hikoriana anatin'ny taovanay. Oka ny ranao hanadio ny taovanay tsirairay avy Jesosy. Sasao amin'ny rano izay Jesosy Tompo. Diovy amin'ny rano Jesosy Tompo malala ô, satria tsy mahavita tena. Oka ny ranao hikoriana anatin'ny taovanay tsirairay avy Jesosy. Mba adio izay. Mba adio izay Jesosy o. Oka ny ranao anadio anay. Anafaka anay Jesosy ny ranao soa. Satria Tompo ny ranao Jesosy a dia. Ra mandoro izay tsy anao Jesosy. Ka aoka Tompo hikoriana anatin'ny taovanay Jesosy ny ranao, anaty lalan-dranay Jesosy satria zanakao izay. Zanakao izay Tompo. Jesosy malala o. Mamindrà fo koa amin'ny ankohonanay tsirairay avy izay manana ankohonana Jesosy. Mamelà ny heloky ny tsirairay avy Ianao. Mamelà ny heloky ny tsirairay avy Ianao Jesosy malala o. Mifona koa izay ho an'ny fianakavianay tsirairay avy, ho an'ny havanay tsirairay avy Jesosy. Mamindrà fo. Mamelà heloka Jesosy. Amboary Jesosy ny tsirairay avy. Amboary ny tsirairay avy. Tompo malala o. Oka koto oka ianao Tompo malala o. Oka ny Fanahy Masinao. Oka ny Fanahy Masinao ameno anay. Fenoinao izay Fanahy Masina o. Mila anao izay Fanahy Masina. Oka ianao ameno anay. Avao izay Fanahy Masina. Avao izay Fanahy Masina. Oka ianao ameno anay. Ilay Fanahy fiton'Andriamanitra velona. Ianao irery ihany ilay Masina. Ianao irery ihany ilay Masina, lalan'ny fahamasinana Ianao izany Fanahy Masina. Ianao ihany ilay Andriamanitra. Ka amasino izay Fanahy Masina. Amasino izay Fanahy Masina. Mba handeha amin'ny lalan'ny fahamasinana ho any an-danitra. Mila Anao izay Fanahy Masina malala ao. Mila Anao izahay. Amboary foana izay. Tantano ny dianay Fanahy Masina mba ho tonga any an-danitra izahay. Mba ho tonga any an-danitra izahay Fanahy Masina. Mangataka aminao Fanahy Masina. Ok ianao Fanahy Masina hiasa aminay tsirairay avy. Ok ianao hiasa aminay tsirairay avy. Ianao ilay Fanahy Masina iray, Fanahy Masin'ny Tompo ianao izany. Ka misaotra anao Fanahy Masina. Misaotra anao Fanahy Masina. Fanahy Masina iray ianao. Ok ianao hanavao anay tsirairay avy. Ok ianao hameno anay tsirairay avy. Ilay Fanahy fiton'Andriamanitra velona. Ok ianao hameno anay. Ok ianao hameno anay. Mila anao izay Fanahy Masina. Mila anao izahay. Ho any amin'iza moa izay Tompo raha tsy ho any aminao irery ihany. Ho any aminao irery ihany. Tompo malala ô, mivavaka koa izahay ho an'ny tanindrazanay. Ok ianao hamindra fo amin'i Madagasikara. Ok ianao hamindra fo ny amin'ny mpitondra tsirairay ao Madagasikara. Ok ianao hamindra fo ny amin'ny gasy tsirairay avy ao Madagasikara. Jesosy o. Enao Tompo no tompon'ny teny farany amin'ny zavatra rehetra. Koa Anao Tompo anova Jesosy any toe-tsainy tsirairay avy mba hankatò Anao. Mba hanaja Anao Jesosy a. Ok Ianao Tompo hikarakara ny tanindrazanay Jesosy. Mangataka ny famindram-ponao Jesosy amin'ny zavatra maro izay miseho ao an-tanindrazanay. Mamindrà fo Jesosy. Mamelà heloky ny Malagasy rehetra Ianao. Ny Malagasy eran-tany mihitsy koa Jesosy o, mamindrà fo amin'ny tsirairay avy Ianao. Mamindrà fo aminay tsirairay avy Ianao Jesosy. Tompo malala o, mifona koa Jesosy ho an'ny zao tontolo izao. Tompo o, eo Jesosy ny guerre etsy sy eroa, ny korotana etsy sy eroa Jesosy malala o, mangataka fifonana aminao. Mangataka fifonana aminao Tompo malala o, mamindrà fo. Mamindrà fo Jesosy amin'ny taninao. Satria Jesosy a, ny loton'ny zanak'olombelona ny tany. Eny, Jesosy. Mangataka ny famindram-ponao Jesosy. Ok ianao Tompo, amela ny heloky ny olona tsirairay avy. Kasiho Jesosy ny tsirairay avy mba hitsahatra Jesosy ny faratsian'ny zanak'olombelona Jesosy a. Ok ianao hanova ny toe-tsain'ny tsirairay avy. Ok ianao hanamboatra ny tsirairay avy Jesosy satria Andriamanitra marina sy masina ianao. Andriamanitra masina sy marina ianao. Tompo, lalan'ny fahamasinana mankany aminao. Izany Jesosy no fahasambaranay zanakao dia ny ho any aminao. Ka mangataka aminao Tompo. Aoka Ianao hitantana zanakanao tsirairay avy mba ho tody any an-trano any Aminao Jesosy. Tompo ô, aoka izay hijoro tsara amin'ny lalan'ny fahamasinana satria Tompo ô, araka ny teninao ihany koa, anatin'ny teninao Jesosy a, dia manambara hoe fa izay tsy manam-pahamasina dia tsy hahita ny Tompo. Jesosy ô, tsy hahita anao izahay raha tsy masina Jesosy. Tsy hahita anao izay raha tsy masina Tompo. Tompo, lalan'ny fahamasinana, tonga aminay anio izany. Mba hanatoe-piaina Masina izahay Jesosy satria Ianao ilay Masina ary tsisy hafa Jesosy ka mangataka aminao Tompo o avaozy izay amboary izay Jesosy amboary izay zanakao tsirairay avy mba tena hiova Tompo o ankatoa Anao anaja Anao anome voninahitra Anao Tompo malala o Ho any amin'iza moa izay raha tsy ho any aminao? Ho any aminao irery ihany Jesosy. Tompo malala o, Andriamanitra mahitsy Ianao, Andriamanitra tsy tia ratsy Ianao, fa mamaly anay Ianao hoy ny teninao koa teo. Mamaly anay Ianao Jesosy o. Andriamanitra mamaly anao. Mamindrà fo Jesosy. Mamindrà fo aminay mpanota Tompo o. Mamindrà fo aminay. Asan-tananao tsirairay avy. Tompo malala o, misaotra Anao. Misaotra Anao ny amin'ny fotoana teto anio alina. Misaotra Tompo satria Andriamanitra tsara Ianao. Misaotra ny amin'ny teny fampaherezana izay nomenao anay tsirairay avy. Mba tena hampieritreritra anay Tompo ny amin'ny lalana izay alehanay. Mba ho lalan'ny fahamasinana Jesosy. Mba ho lalan'ny fahamasinana Jesosy. Ka hankatò Anao izay. Hanaja Anao izay Jesosy a. Ary hitandrina Jesosy a ny momba anay tsirairay avy. Mba ho mendrika ho Anao izay Jesosy. Satria Andriamanitra marina sy mahitsy Ianao. Andriamanitra lehibe indrindra Ianao. Ka misaotra Anao Jesosy. Midera Anao, mankalaza Anao Ray. Ianao ilay Andriamanitra velona Adonai. Ianao ilay Andriamanitra tsara indrindra. Ianao nahary izao rehetra izao. Ianao ilay masina, masina, masina. Tompon'izao rehetra izao. Eniky ny voninahitrao ny tany rehetra. Ianao ilay tany am-piandohana nanomba tambonin'ny rano. Ianao ilay Fanahy Masina. Ianao izany. Ary noforoninao izahay mba ho masina toa Anao koa Ray o, nefa ny izahay dia nivadika taminao. Ka mamindrà fo Ray o, amboary izahay, amboary izay mba ho mendrika eo anatrehanao, mba ho tafiditra ny lanitra rehefa tonga ny fotoana. Satria tianao izay Ray o, mba ho tafiditra ny lanitra, hody any an-trano izay niavianay dia any aminao. Tompo o. Tany fa tsy matananao izay. Tany fa tsy matananao izay Jesosy malala o. Mba ho tonga any an-danitra rehefa tonga ny fotoana. Satria Jesosy zava-doza ny elo ka mamindra fo aminay Ianao. Amboary izay, avaozy izay Tompo mba tena hijoro tsara. Mba tena hijoro tsara Jesosy ka ny voninahitra ho Anao, ny dera ho Anao, ny haja ho Anao. Misaotra Tompo o. Misaotra Ray o. Misaotra Fanahy Masina o. Mankasitraka Anao. Mankasitraka Anao. Midera Anao. Mankalaza Anao. Misaotra Tompo. Aleloia, aleloia, aleloia. Ny voninahitra ho Anao irery ihany, hatramin'ny taloha indrindra sy ankehitriny ary ho mandrakizay doria. Misaotra Tompo ô. Ho Anao irery ihany ny dera. Misaotra Jesosy. Amin'ny anaranao no angatahako sy ametrahako, ametrahanay ny vavaka rehetra teto anio. Mba ho tonga eo tongotrao Jesosy malala ô. Misaotra Tompo. Ianao ilay Mpanjaka ny mpanjaka. Ianao ilay Tompon'ny tompo. Anao ilay Andriamanitry ny Andriamanitry ny nofo rehetra ary tsy misy toa Anao. Mankasitraka Anao. Mankasitraka Anao. Aleloia. Amen. Amen, amen, amen. Aleloia. Misaotra ny Tompo tsika ny amin'ny fotoana teto anio a. Dia ny voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany, ny dera ho Azy irery ihany a. Dia amin'ny alakamisy indray tompoko ny fotoanantsika eto a, raha mbola tsy miala eto ny Ray amintsika tsirairay avy. Dia mahereza tompoko a fa tiantsika Jesosy a, dia ny voninahitra ho Azy irery ihany. Amen. Veloma indray tompoko. Tahian'ny Tompo daholo a. Amen.